Tsy nanafina ny iaiai ireo tatsa mivondrona ao anatin'ny fivondronam-bean'ny tatsa malagasy na ny fekritama. Manoloana ilay volavolan-dalàna momba ny atan'olon-tsotra tsy vita titre izay lany teo anivon'ny anteny mera-pirenena. Miverin-dalana ny politika ny fananantany ary mamono ireo tatsa ity lalàna ity hoy ihany izy ireo. Andeha arahantsika ny ambangivanginy izany eo amin'ny sarin'ny Lova Ramanantsoa. Manano avy ny tatsa malagasy eo anivon'ny fifondronam-bean'ny tatsa malagasy na fekritama. Manoloana ny hifandaniana ilay volavolan-dalàna momba ny tan'olon-tsotra tsy vita titra teny anivony anteny mera-pirenena. Nanatanteraka fivoriana tsy ara-potoana nandritra ny 2 andro izy ireo teto an-drenivohitra. Nahafana ny fampidinika sy namolavola sosokevitra. Isan'izany ny fangatana ny fampiantonana ny fampiarana an'io lalàna io. Dia hoe andao aloha mba hifandinihana le izy, le ampiarana azy mihitsy raha andao atao hoe ampiarana le izy, andao hifandinihana le izy, izay le olona tena misehatra ny akamaroan'ny fananantany eto Madagasikara mihitsy no andao aloha mba hifampiresahana ahoana kay tena iainan'ireto tantsaha ireto an'izany fananantany zany. Dia izay no mahatonga any manome hevitra makany amin'ny filohan'ny pirenena hoe raha azo atao dia andao aloha tsy ampiarina io lalàna io fa andao aloha mba hifampiresaka, andao aloha mba hifampiresaka amin'ireo tantsaha izay tena mampiatra an'io tany io. Raha ny fekritama manokana na ny fivondronam-bean'ny tantsaha manokana zao dia hoe fivondronam-bean'ny tantsaha eto Madagasikara dia hoe zay manana an'ilay plan stratégique mandritry ny 13 taona teo nanaovanay anazy, zany hoe fanampianay na contribution an'ny fekritama io amin'ny fanatanterahana ny agenda 2030 ny ODD. Dia izay zao eo ao anatin'ny hito satria fanatanterahana io ataontsika hoe fahazakantena-tsakafo fanalana ny anoanana eto amin'ny Madagasikara io dia manana ny drafitra hoe zao ny hitondrana io nefa vao elingelina izy raha vao tsy ataontsika hoe tsy afaka mamokatra ampay le tantsaha, zany hoe tsy afaka mamokatra tsy milamintsaina izy zany mamokatra an'le izy fa lasa mieritreritra izy hoe ity tany fikaroko sy maintisako molaly androany sy anan'ity zany raha pitso zany ity mety tsy ho ana akory. Izay mihitsy le ahianay fa raha ohatra indray ny fanjakana ka miteny mihitsy hoe io rehefa anareo io ka niasa teo nareo dia azonareo io tsy haiko ampinonareo azahoanareo an'io, izay mihitsy anie le andrasanay amin'le izy. Nanambara fa manana drafitr'asa mandritra ny 3 taona ahafahana manampy amin'ny Madagasikara amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fekritama. Manana ny anjara toerany tokoa ary tsy azo iodivirana ny tantsaha amin'ny fampandrosoana nosy noho izy maro anisa. Miantso ny filoham-pirenena araka izany hanomevana ny fampiresahana izy ireo. Ny tena antony dia ity, izay manana an'ilay antsoina hoe ny fekritama, manana an'ilay antsoina hoe drafitr'asa mandritra ny 13 taona teo izy ity izay nataonay ho fanampiana nyty Madagasikara ity avy amin'ny alalan'ireo tantsaha rehetra. Fantatritsika fa ny tantsaha maro anisa eto Madagasikara rehefa teneninay ombeny tsy possible ny ampandroso an'ity Madagasikara ity raha tsy ireo tantsaha reo zany mandroso. Resaka daholo no resahantsika na iza iresaka na iza iresaka fa rehefa ny tantsaha zay maro anisa araka ampiasantsika fa misy 20 isanjato na 770 isanjato raha marimarina kokoa ny tantsaha eto Madagasikara, raha ireo no miakatra kokoa ny arakarena na miditra betsabetsaka kokoa ny vola miditra aminy dia afaka mitentsika fa androso ty firenena ity. Fa raha mbola ireo ny atao hoe vesatra ho an'ny firenena ireo tantsaha reo satria ao anatin'ny atao hoe fahantrana lalina tanteraka foana dia vesatra foana zany efa voizinay ombeny. Dia rehefa nandinika izay fa eo am-panatanterahana ity drafitra ity mba tolo-tanana ataonay na hoe contribution an'ny fekritama amin'ny mise en œuvre ny agenda 2030 ny ODD zay manana objectif angeza be ao amin'ny objectif faharoa mahakasika ny hoe fanalana ny reny ataontsika hoe tsy fanjarian-tsakafo reny ny anoanana tanteraka. Dia nahita izay fa voatoatoana ilay fanatanterahana le izy satria maninona voakitika any amin'ny NDB-ny tantsaha. Mitaky ny anaovana fanadihadiana ifotony mba ahafantaran'ny tompony andraikim-panjakana ny fiainan'ny tantsaha marina ny fekritama
mba tsy ho diso hevitra izy ireo momba ny politika ny fananan-tany